lesy no avintsika aty fa toa mandeha tsisy jiro mihitsy ve lesy fa mifampitaritarika eny fotsiny. Zay indray le resaka a! Tsy maintsy tafiditra foana, efa miteny anao aho amin'io. Hay aza masiaka be ohatran'io moa e! Manginy ndry e! Ka zay tiany kosa akia io a! Ndry aza marary fo amin'izany. Vonoiko ataoko tsy tafatsangana intsony ity androany. Tena mikorontana be mihitsy ny saiko. Io fahasarotam-piarina io mba asio fetrany ihany. Ataovy ao an-tsainao ao izany. Vao mainka izy tezitra amiko. Efa nanafatra mafy ahy mantsy izy. Comédie koa izy izany an! Inona indray izao no tian'ny mpanoratra ambara ka? Ndry, effet tsy misy ho'ako.